Fiadanana, ny tantara ho antsika an'io dia mitondra ny lohahevitra hoe any amin'ny trano fitsaboana maika. Ity tantara ity dia nitranga tany amin'ny hôpitaly tany ambanivohitra nisy dokotera mpandindy iray izay tsy voatery eo toerana matetika. Nisy mpitsabo iray niditra faingana tao amin'ny hôpitaly rehefa avy nampanantsoana ho amin'ny fandidiana maika. Namaly ny antso izy, ny solo-akanjo aingana ary nivantana tany amin'ny efitra fandindiana. Tao no nahitany ny rainy zazalahy izay nanao zaty famindra tao amin'ny efitrano fandraisana olona. Rehefa nahita ny mpitsabo tonga ny dadan'ilay zazalahy dia niteny mafy hoe fa nahoana ianao no ela be vao tonga? Tsy fantatrao anga fa tady idondoza ny ain'ny zanako lahy. Angamba tsy mahafantatra ny andraikitrao ianao. Nitsiky ilay mpitsabo sady niteny hoe miala tsiny aho fa tsy tato amin'ny hôpitaly ary tonga aingana arak'izay azoko natao rehefa avy nandray ny antso. Ary ankehitriny dia tiako ianao itony mba ahafahako manao ny asako. Itony aho? Ary raha ny zanakao io dia itony koa ve ianao? Raha ny tena zanakao ny maty ankehitriny, inona no ataonao? Hoy ilay iray sady tezitra. Mbola nitsiky any ilay mpitsabo sady namaly hoe ampahatsahiviko aminao hoe avy any amin'ny vovoka no ny avintsika ary mbola iverina ho vovoka. Isaorana anie ny anaran'ny tompo. Ny mpitsabo tsy afaka manalava ny andro iainana. Mandehana ary mivavah ho an'ny zanakao lahy fa anao izay mety indrindra izay araky ny fahasoavan'Andriamanitra. Mora ny miteny rehefa tsy mitranga aminao ny zavatra mitranga, hoy ilay iray ny monomonina. Naharitra ora vitsy ny fandindiny ka tahorin'izay dia nivoaka afa-po sady faly ilay mpitsabo. Misaotra an'Andriamanitra fa afa-doza ny zanakao lahy. Raha manana fanontaniana hafa ianao dia antanio amin'ny mpitsabo mpanampy. Rehefa lasa ilay mpitsabo dia hoy ilay iray tamin'ilay mpitsabo mpanampy. Tsy afaka miandry minitra vitsivitsy ve mba iresahako aminy ny amin'ny toe-pahasalaman'ny zanako lahy? Ilay mpitsabo mpanampy namaly sady ny maso no mangano hoany hoe maty omaly tamin'ny lozam-piarakodia ny zanan'ilay tany ampandevenana izy no natsoinay mba handidy ny zanakao lahy. Ary ankehitriny rehefa afa-doza ity zanakao lahy ity dia lasa niverina mba hamita ny fandevenan'ny zanaka nateraka izy. Aza mba mitsara olona mihitsy satria tsy fantatrao izay mety lalovany amin'ny fotoana io.